tet tsimbazaza ny marena teo ny premier ministre. Tahaka izany no nandraisan'ireo mpikambany kongresy azy. Ny fandritahana hatramin'ny fitenenana, nafana ny fionana. Ny antondriny premier ministra teto, niaona amin'ny parlementaire tahaka ny fanao amina fivoriana ara-potoana tahaka izao, saingy nivadika ho fifanazavana momba ireny zava-nisy omaly ireny ny fionana. Fifanazavana izay niafara tamin'ny orakoraka tsy ny fankandrenesana. Tety ivelany avy eo no nanazava tamin'ny mpanao gazety ny premier ministra ho an'ny Omer Berzik, tokony efa ho izy no hitana ny toeran'ny filoham-panjakana. Enimpolo andro alohan'ilay fifidianana de tokony miala ny président ny institution zay mpitondra ny institution rehetrarehetra dia mandeha any amin'ny fifidianana izy rehefa kandida izy ka noho izay antony zay no nyfanajako an'izay lalàna rehetrarehetra zay dia ny averiko fa tsy tokony anatrika ny conseil de ministre itsony a. Fietsika izay nokianin'ireo CD mafy. Aminay izany a le zavatra toetra apetraky ny premier ministre de efa tsy toetra na ray aman-dreny tsony le izy a, fa tena miala anatin'le processus izy a, de zay nahatonga an'le olona be dehibe tao hitanareo androany nangataka an'le démission ny premier ministre. Io zavatra taony io a dia haute trahison de l'état sadia tena fameriverena saimbahoaka mihitsiny satria le premier ministre te handray an'ilay fitondrana amin'le hoe chef d'état amin'le triomvirat zay no mahamay azy de io asehony io misy oam-pitenenana zay moa agny fianarana hoe valala vola agnysandra ny aty fa miady fanindazana marina fa sy agnysandra koa ny valala fa ao atsirabe a ary mety ho tonga ny majori vo any satria efa akaiky izy eo.